Atolotry ny Radio Plus ho anao mandritra ity herinandro ity indray ary ilay tantara mitohy mitondra ny lohateny hoe. Lian-drà. Tantara nosoratan'i Aloky Tefson. Ireo nanome aina ny tantara, Lalie Midi, Tendry Manakasina, Prisca Rakotoarimanana, niaraka tamin'i Haja Randria sy Aloka Tefson. Nandray feo sy nanatontosa Haja Randriamanalimanana. Andro fahatelo. Ato izany nareo roa matory e. Za aleo atsy ambadika atsy. Adondomy fotsiny ny varavarana raha misy problème nareo. Ok, tafandria-mandry Rivo. Tafandria-mandry nareo dia vonoy ny jiro a. Misaotra betsaka Rivo a. Aoka aloha hifoka sigara sy haka rivotra kely any an-tokotany ka. Ohatran'ny mitady harary izany lohako izany. Ah. Fa esorina angaha ny akanjon-dry? Tsy hangatsiaka? Ah, anka, ity ivelany ity fotsiny no esoriko. Kay! Kay! Fanina! Misy inona akia? Fa maninona ndry? Miala! Aza tazomina! Fa inona no mahazo an-dry tampoka teo e? Miala hoa a! Tsy azoko mihitsy koa akia ndry ka! Inona no tsy zakan-dry? Hivoaka aloha e! Misy zavatra tsy zakako ato. Rivo a! Rivo! Fa misy inona? Misy olana angaha? Ato an-davarangana ato aho e! Misy inona akia? Aa, tsisy ininona ka! Mba te hivoaka eto ivelany eto fotsiny aho. Hay ve! Neveriko fa misy inona niantso ny anarako ndriko. Inona koa ary raha nahazo an'io lahy teo? Vao nesoriko ilay akanjo ba aho ka nahita ny rojo ambozonako izy dia ohatran'ny fanina nitsirepirepy izany. Efa lany ity sigara ity fa ndao amin'izay akia hiditra hatory e. Efa miray sasany maraina koa anie izao e. Sa tsy mbola te hatory ndry? Aa, aleo aloha za haka rivodrivotra eto dia avy eo aho miditra any an-trano e. Omeo sigara iray fotsiny aho. Hay, aty ary e. Za efa hiditra aho izany a. Dia midiry ndry rehefa avy eo. Mazotoa. Ohatry e! Fa tena tsy tonga teto intsony ve io lahy e? Sa natory tany amin'ny efitra ambadika angaha? Za irery no eto ambony fandriana. Tsy mazavazava mihitsy koa iny vehivavy iny ka. Efa amin'ny firy ary izao? Oay! Tena efa amin'ny valo mahery sahady kay. Aleo aloha tonga dia miarina dia mandeha mody fa sao dia bedin'ny mamy eo. Aleo aloha za hanao veloma an-dRivo ka. Rivo a! Rivo! A? Andeha aho. Aia vetivety aloha e! Ohatray! Fa nankaiza io lahy? Fa angaha tsy natory tany amin'ny lahy tany izy ka? Fa inona no ataony any amiko e? Zay nge tsy miaraka e! Lasa nivoaka nitady anao iny izy dia tsy henoko intsony ko! Mety tany dia tsy niverina intsony ngamba. Maninona tsara? Dia lasa aiza izany izy ka? Asa! Ahoana koa ary izany ataon'io lahy izany e? Andraso hoe antsoko. Tena tsy mandeha ny telefoniny e! Aza hitako ka. Hoe maninona Rivo? Aza hitako ka nisy namono ohatran'i Lalita indray. Aza miteniteny foana ka. Aa, andao aloha jerena any an-tranony izy ka. Hamoaka moto aho dia andao jerentsika sy ianao any. Andao haingana arako. hoe ity vaovao nivoaka gazety maraina ity e! Hum. Tao amin'ny bar karaoke iray tetsy 67 hectares. Lehilahy iray nilaza handeha hipipi tany amin'ny toilette no tsy tafaverina intsony. Gaga ny namany ka nikaroka azy. Ny vatany izay efa tsy hisy aina intsony nefa no hitan'ny namany. Fantatra fa nahitana diana vango roa nipetaka tamin'ny tendany, izay toa nitrohana ny rà tao anaty vatany. Raha ny nambaran'ny mpitsabo hatrany dia maty nakana rà izy. Io maraina io ihany dia Nahitana fatina lehilahy hafa ihany koa tetsy Tanjombato, izay toa mitovy amin'ny nahafaty ilay lehilahy tany amin'ny bar karaoke no nahazo ity farany. Ahiana noho izany no mety fisiana biby mpitroka ran'olombelona eto an-drenivohitra. Raha tsiahivina dia vao iray volana izay no nahafaty an'ilay tovovavy antsoina hoe Lalie. Maty nisy nitroka ihany koa ny rany tamin'izany. Samia mitandrina fa tsy tery lalana ny ratsy. Manaitra ny tompon'andraikitra eo amin'ny filaminam-bahoaka mba handray andraikitra fa mandry andriran'antsy ny vahoakan'Antananarivo. Traitreitreitreitreitreitry. Henjana koa izany vaovao mivoaka gazety izany an! Brigadera Tsira! Omany ny fiara fa misy aleha kely tsika izao. Tonga tsika. Aleo tonga dia dondomiko ny varavarana. Mety efa ato angamba izy fa ohatran'ny misokatra izany varavarankely izany ko. Ula! Ula, ao ve ndry e? Tsy heno mihitsy angamba e! Heno an! Andao rangahy tonga dia hiditra fa ohatran'ny tsy mihidy nge ity izany e! Ndao aroko! Ohatray! Fa toa tsisy olona ange ato e! Ula! Ula! Mba hafahafa koa ity efitrano misy an'io lahy ity ka. Toa loko mainty sy mena daholo no marevaka ato. Tsisy afa-tsy izay. Dia na ny akanjo fanaovany aza dia mainty sy mena foana. Ndry fa inona koa ity mahavariana ndry? Ianao ve ry fa tsy mahatsikaritra zavatra hafahafa eo amin'io lahy? Hum fa inona ohatra ka? Ny loko tena tiany ohatra. Eh, izy aloha tena tia loko mainty sy mena e. Andraso aloha, izy angamba izany tamin'izany. Ah, Rivo sy Antso, manahoana nareo? Mba tsy hainy koa ny nidiranareo, mbola tany amin'ny douche koa aho. Hay, salama tsara izay ka. Fa maninona aloha no nandeha tsy niteny mihitsy ndry e? Ka mbola resy tory be nareo dia tonga dia lasa fa tsy te hanaitra anareo ko. Za ve? Tokony mba nametraka hafatra ihany ndry na izany aza fa mampitaitaina ka. Efa tsy milamina tsony nge akia izao ny tany e. Eeh iza moa ny haninona ahy eo fa aza manany amiko nareo e. Aza manao an'izany fa lehilahy lehibe aza mbola misy mamono ko. Maika fa ndry sipa kely io. Tsisy olona sahy mamono azana ry Rivo a! Humm, eny ary ko, mba miteny ihany aho. Eny ho'a. Fa inona aloha no arosanareo e? Aa, za angamba tonga dia andeha hody fa efa sasa-miandry ahy izay mamanay ka. Fa tsy ho ateriko ve hiantso e? Aa, tsy maninona fa aleo haka bus e. Hay, ndao ary raha handeha ndry e. Fa zay fa veloma dia amin'ny latsinainy za mihaona. Veloma nareo, dia mazotoa. Veloma akia Antso a! Dia ahoana Rivo a? Mbola misy be kisato raha hanaly tsika e! Izany an! Ee, ohatran'ny mety izany sady manala makafoka fa arosoy aty e! Hum, ndraso fa alaiko vetivety. Afaka mbola manampy raha tsy ampy a! Ty, tsy dia mazotoa e! Tsy asiako vera intsony fa tonga dia sotroy amin'ny vavany. Tsinona. Hum, tsinona. Fa hono ary io lahy? Hum. Ndry irery moa izany no mipetraka amin'ity trano be ity? Eh, za irery fa dada sy mama any ampitan-dranomasina. Hay! Mahatokana aloha ndry ato e. Dia tsy mba matahotra mihitsy ve ndry nefa ndry ary tovovavy kely io? Tsoriko amin'lah aloha, mbola tsy nandalo tao anatiko izany tahotra izany, na dia mivoaka misasakalina aza. Izany ve? Ary tena miavaka raha samy tovovavy ndry raha izany a! Nefa i Antso tena saro-tahotra sy kanosa be ohatr'ireny iny ireny. Efa miresaka an'i Antso any hoa isika e! Ohatran'ny lasa tsy dia azokazoko izany iny sipa iny a! Dry, fa maninona ka? Tsy haiko e, ohatran'ny lasa tsy tiako izany fotsiny. Ahoana koa ary ndry izany e? Namantsika be hatramin'izay ange izy e! Tsy azoko. Eny e, fa lasa tsy tiako fotsiny amin'izao e! Tsy haiko raha mbola hinamana aminy lahy fa aleo izay mba tsy hifanakaiky be loatra intsony ka! Dia ataontsika ahoana moa izany no tonga dia hanilika azy nefa e? Fa nisy olana ve taminareo roa vavy tamin'ny alina e? A? Ah, tsisy fa fa tsy tiako fotsiny hoa. Ary aza entina miditra aty intsony izy fa aleo ho farany iny teo iny ka. Raha sanatria mbola mandingana io tokonam-baravarako io izy amin'ny manaraka dia mety ho ny fatiny no mivoaka ato. Fa mamo sady ve ndry ity sa ahoana e? Tsy mamo aho ka. Tsy mamo fa mirediredy sady. Tsy haiko izay fandraisan'lah azy fa matotra aho miresaka amin'lah ary mbola tsy mamo a! Eny e! Aleo ary atao hoe matotra e! Fa aza mbola mampiseho fihetsika hafahafa aminy aloha na izany aza. Ho hita eo ihany e! Fa andeha haka hena koa kely aloha ataontsika tsaky a! Ay! Vetivety! Sady asiantsika an'ilay mafanafana amin'izay. Tsy olana? Alefaso daholo fa mety izany e! Rarivo nga mitsoaka amin'izany? Reto ary e! Ity ilay hena atao tsakiny. Ary tena le tsy anjazy ity toaka nentin-dry ity a! Efa misy ady foana io hatramin'izay e! Ay! Le antso akia! Mba omeo anah hanapahako an'ity. Aleo fa ataoko e. Hum, aleo ataoko fa tsy maninona ka. Ah kay! Maty an-tanako. Fa ahoana Rivo? Kay! Tena voadidin'ilay antsy ny tanako. Oay, nandeha rà be ilay izy. Izay ary ilay efa nampoiziko. Kay! Maranitra be mantsy ity antsy ity. Eo hoe jereko. Oadray, fa ataon-dry inona izany tanako izany e? Atao troandry iny ra io lah! Mialà fa marary! Kay! Io lah! Fa inona ary ty ataondry e? Tena fikiriny mafy be ny tanako dia tsy afaka sintomiko intsony. Mialà! Ary ohatran'ny hafahafa ange ndry izany e! Mivadika menamena be ny masony marina. Io lah! Io lah! Izay fotsiny ka! Jereo fa afaka ilay izy. Dia nikombona koa ilay faritra voadidin'ilay antso teo. Oadray, tena tsy azoko akia. Ohatry ny mampatahotra ahy ndry ity ka. Za maninona e? Le teoko. Tena mampatahotra marina e. Tsy naninona izany aho fa eo tohizo ny revy e. Tena, tena tsy olona fantatro hatramin'izay ndry io ka. Mba marina e. Tsisy niniana izany hoa fa ho fanina fotsiny le teo. Aa. Re nareo teo? Lian-drà. Tantara nosoratan'i Aloky Devson. Ireo nanome ahy ny tantara, Laly Midi, Tendry Manakasina, Prisca Rakotoarimanana, niaraka tamin'i Haja Randria sy Aloka Tivison. Nandray feo sy nanatontosa, Haja Randriamanalimanana.